Tsovaka vahana toy ny ketsa na hosorotsiritana toy ny volo fa na mahitsika na matavy na salama ihany koa na manafy dia tolorana ny raha mba zaza antsika rehetra avy a manasanao hanaraka an'izany tantarany kely faritra izany hatramin'ny farany. Mialoha indira antsika amin'ny votoatiny a dia andeha aloha jerena ny lafiny ara-jeografika ny tintana an'ity. Io lafiny ara-jeografika io mantsy dia efa azo amaritana ny mankely faritra io toerana io. Ny ray aman-dreny ao amin'ny tintanany ity a, izy no anazava misimisy kokoa izay lafiny ara-jeografika izay. Ny fokontany kely faritra izany a dia raha miala ny renivohitra Antananarivo dia Menavaratra mankaty amin'ity lalam-pirenena fahatelo ity. 70 kilometra eo izy izany a miala avy any Antananarivo. Commune rurale ny Talatany Volonondro no misy azy a. Distrik Antananarivo avaratra any. Raha amponiny eo aminy izany tompoko amin'izao fotoana izao dia manodidina ny 100 mety ahery kely eo ny 100. Tamin'ny Première République moa izy izany a dia le village dia tamin'ny Ratsimandrava le nisy amin'ny volotom-bahoaka Itsinjirampifana dia tonga dia tamin'izay izy dia efa fokontany maleo tena. Izy izany a dia tsy mbo manana zanabohitra hafa hoe tanàna maromaro mitambatra fa dia izy tena ndray fotsiny a no mahatonga azy fokontany ndray amin'izao fotoana izao. Fa raha izay no lafiny ara-jeografika dia andeha ho fantaritsika indray no natonga ny anaran'ity toeran'ity hoe kely faritra. Tany am-boalohany a dia tsy kely faritra io no anarany. Teto amin'ity toeran'ity dia nisy karazana azo fihinam-boa iray, tsy inona izany fa ny voasary, izay natonga ny anaran'ity toeran'ity ho amboasary tamin'izany fotoana izany. Tsy amboasary fotsiny anefa fa mbola nisy toiny. Amboasary moa izany ny teto tanàna teto satria nisy voasary alamboasary mahitsiny tamin'ity faritry ny tanàna indrindra tamin'ity ilany andrefa an'ity dia tamin'izany dia mbola mipetraka hoe amboasary. Dia nandeha ny mpanjaka araka ny Lovatsofina vany a Ambohimanga vany a andeha hamonjy any Ambohidrano Antsinanana. Dia rehefa nandeha dia nandalo tamin'ity tanàna sy vohitra ity dia nahitan'ilay voasary midorehitra tsara mahitsy izany satria maty eo ity ilay voasary a. Dia nangataka izy kinanjy kosa ay tsy tena tompon'ny saha izany lay olona tao a fa mpiandry saha ka nahazo afatra tsara mahitsiny izany io le mpiandry saha io hoe na iza mandalo eto a ka angataka voasary dia aza omena mihitsiny. Dia rehefa teo dia tonga ny tompon'ny saha dia teny amin'izay izany ny mpiandry saha hoe nisy olona ohatran'izao tompoko nandalo teo ary nangataka voasary dia toniana ny akanjony be ohatran'izao rebareba ohatran'izao niaraka amin'olona maromaro ihany tonga tao anatiny sa tena marina tsy ny mpanjaka avy any Ambohimanga izany mandeha nangana vonjeo angana entseo any hoe verena angakangana hoe fa efa tonga ny tompony sa vay venareo miala tsindrindra tonko averena maka voasary. Dia ry zareo moa rehefa nahazo tary amin'ilay Ambatomamanina nanakaiky ny tatezana any an-dempon'be any Ambatomamanina any a dia tsy nety ho miverina tsony zareo fa hoe alô izay andefa efa nenareo fa voasary tsy hohanina indrindra. Dia teo izany natonga an'ilay izy ndray efa mboasary a dia niampy ilay voasary tsy hohanina indrindra. Taoriny hoe amboasary dia nanomboka ny fiantsoan'ity toeran'ity hoe kely faritra. Iray tamin'ireo razambe miisa 8 a nonona tetỳ amin'ny manodidina ny avian'ny anaran-tanàna hoe kely faritra. Dia io ilay antsoina hoe Ralaitiana. Ny zanak'andriana avalilahy izay avy ary Ambatomamanina amboninay eto kely faritra eto dia izy ireo moa izany dia tsy mitovy hevitra fa ny raika lahatamin'izy ireo izany naningana. Dia rehefa naningana izy izany dia nirahina ilay fitolahy hoe tsika fitolahy izany nira hevitra fa ilay raika lahy no hafa hevitra amintsika. Dia nanapa-kevitra ilay raika lahy hoe aza fa tsy mitovy hevitra aminareo fitolahy fa dia alao a hisitaka. Dia avy hatrany moa izy tonga dia nanery teny alao a andeha hilika aketo amin'ity faritra ambanimbany ity izany. Dia nanomboka teo izany a dia nizaraina ny fananan'ry zareo resaka fizaratany io.
tini nasu itu lasan jesan tatas jabin fata nabat mamana fanin lerai calaku sakil sinta tati yang panen refan tina num katio sanen natungan liswe akil fata mandra kenyan ron kia aje tini suwiri sajik sau raninkas kani ralai tina sis fitum rala dia fani ambutrano tsinana nandrin avy eo ambato mamanina izay tanàna tsy lavitra ny kely faritra ny raina tatỳ aoriana dia lasa miaramila rahalahy tiana ary tany anaty taniny namozany ny aina ary eto kely faritra izy no milevina tsy ny vatana mangatsika ny ray manontolo nefa no milevina ato fa ny ampahany ihany le rahalahy tiana io a dia lasa miaramila izy io dia rehefa lasa miaramila tany zany izy io dia maty tany amperine tany a dia rehefa ananina dia tsy hitantsony moa zany ny vatany fa ny lohany a so ny basy zay fitaovam-pidina zany no nentina indray nakety dia nalevina ato amin'le hoe androva kely raha tany ambolohany azo fihinamboa iray izay ny voasary no natonga ny anarana nyantsonany kely faritra dia nametraka tantara ho an'ity toeranyity ihany koa ilay biby iray tsy afaka misaraka amin'ny kolontsaina malagasy dia tsy inona izany fa ny omby teto ihany koa mantsy a no nisin'ny toerana nantsoina hoe antavin'omby le natonga an'le hoe atavinyombo indray mandraka kehitriny ny teto aminay teto moa tamin'ny hatramin'ny taloha dia sady mpamahomby a nisy mpivarokena teto dia rehefa avate amin'ny vala avate ambony avate amin'ny tanàna aty zany omby dia hoe ampisotroana rano a dia indray hoentina eo amin'le hoe atavinyomby satria ao ny fampisotroana ranonomby dia mitoby eo zany ny omby ireny afavany apahatra ireny dia eo ny miara-misotro rano ao fa amin'izao fotoana izao zany le hoe atavina fampisotroana ranonomby a efa tsisy fampisotroana ranonomby tsony fa efa lasa tamimbary sy tamina mangahazo zany le fampisotroana ranonomby amin'izao fotoana izao tatỳa amin'ny vanimpotoana ny fanjanahantany dia nanana ny anjara toerany teo amin'ny tsena kely faritra tsenan'omby ihany koa mantsy teto tamin'izany fotoana izany ao anatin'izay ihany koa dia nanany lazany koa zany tia kely faritra ty tamin'ny andro taloha le 14 sy le ireny ny satria misy mpivarokena atao nisy atao hoe atsena kely dia izay olona fa ny avohitra rehetrarehetra any rehefa tonga le 14 sy le dia eo daholo no zidy hena zany satria ombony fahavy eto a dia misy ombony fahavy any ambatomangavany no nanaovana an'le izy le hoe alaina fa ny ambatomangavany le tena ombony fangeza bebetrafo ireny a dia rongiza na voasary asiana firavaka voasary na ny lohany na ny tandrina dia hoentina maka aty mampiavaka ny kely faritra ihany koa ny fisin'ny dobray ao an-toerana izy ity dia famantarana na ho tsara na ho ratsy ny taom-pamokarana ary manaporofo izany ny tamin'ny taona 8 sirivo sy ny taona 2 raha ny voalazany dobo-tanàna io dobo zany a dia karazana doany ihany izy io ary hatramin'izao moa ny olona mbola misy zany hoe manasinao manadio an'le izy a fa ny tena anton'le dobo zany dia manany tantarany satria io dobo a dia dobo tsy mety ritra fa matoa zany io dobo ritra dia manambara zay a fa sarotra ny taona fa io dobo zany dia tsy mety ritra mihitsiny io na roa aloha taona na fahavaratra na ririny mididiny teo amin'ny taona 2020 teo zany ny efa nisy fotoana mihitsy naritra ny dobo dia tamin'izay tena tsapa mahitsony fa misy aza ny tambary zany dia tsy voaketsa mihitsy ohatra ny tato ambany tsinanina leo avelanany tato dia tsy voaketsa mahitsy ny tany satria tena tsy nisy na ny ranonorana ary ny kisosony tongolo ny fady tety amin'ity toeranyity fa iny nitsodrano nomenindreo ray aman-dreny ny taona 8 na tonga ny mponina tety tsy ho fady ireo sakafo ireo intsony taty ao reny teto aminay ihany koa tamin'ny andro taloha zany tena tsy karanako soso tongolo mihitsiny dia nanapa-kevitra ny teto an-tanàna ilay ray aman-drenibe hoe andeha rehefa amin'ny mandroso ihany ilay taranaka betsaka dia andeha ro karakaraintsika indray zany ty tanàna ity dia namory niaraka tamin'ny zanam-pelezana dia misy ny ray aman-dreny mitarika dia hoe andao aro avorintsika zany ty le fasana amin'ny ny ray aman-drenintsika ny rahalahy tinytya dia nanomboka tamin'ny taona 8 natao zany efatra ny 8 azafady no natao io le resaka joro io dia voriana daholo ny zanakam-pelezana dia le ray aman-dreny teto zany izay mitondra ny andro taminy io dia nitsodrano mahitsiny hoe
tsofina rano daholy amin'izay ianareo ry taranaka rehetra raha misy ny hihinana kisoso tongolo dia efa mahazo mihinana fa ny hoe mbola misalasala tsy mihinana moa dia efa mipetraka amin'ilay taloha ihany dia tamin'ny tena mbola fady tongolo sy kisoso eka raha miakatra amin'ity tanàna ity a dia raha amin'ny andro atalata zao avy any an-tsena ny talata ny volondro ny olona ka mitondra kisoa dia vao miakatra eo ambavady eo amin'ilay hoe ankizy tokony hiakatra ny tanàna amin'izao fotoana izao a dia tonga dia mitsipaka fotsiny ilay kisoa matsitra adrasa fotsiny izany tamin'izany andro izany satria tena nanazina ny tanteraka mihitsy n'ilay tanàna. Ny antom-piveloman'ny mponineto kely faritra izay miankina amin'ny fambolena ny ankamaroana dia mbola manam-porofo ihany koa fa kely faritra mariny ity toerana ity. Velara tanyny kely faritra ny losa zany ny jerena dia araka n'izay titra hoentin'izay moa hoe akely faritra dia tery zany tery losa dia aty aminay ambanivohitra zany a misy an'ireo le hoe fanila vodirindrina aminay ireo ambatomamanina sy ny sala am'izany dia ireo any manana an'le tambary zany dia ny akapobeny zany mponina dia le mbola mamboly le tambara zanam-pelezana mamboly ampahany raha mivokatra indray no everina sy dinihina ray ny arabary ny jerevana dia tsy de mbo manana ambim-bava zany hoe hoentina ho any velany satria ny velara tany tamin'ny mponina roanjato na tamin'ny zato mahery kely mbola velara tany amin'izao fotoana izao fa dia amin'ny matery azy moa dia tsy mba manana nytarana tompoko. Ankoatra io fambolena sy fiompiana io anefa dia mbola manana ny antom-pivelomany mampiavaka azy ihany koa ny mponina eto kely faritra dia tsy noho izany fa ny fanenomana lanty. Raha ny akapobeny mponina eto kely faritra aloha zany a izay no iombonana dia ny mpamboly sy mpiompy. Ao anatin'izay anefany a dia samy manana ny voatsinjarazarany ihany rehefa avy eo. Misy a manao fivelomana manenina amin'ilay lambalandy zany, misy manjaitra, misy koa manao fele tady tarehitra io azy zany. Dia ny sasany moa dia araka ilay fanambarako teo aloha ny hoe mamboly dia miompy. Ty fianakaviany ray ity zao dia efa 20 taona any hoaniny ny velomany tamin'ity fanenomana landy ity. Eny mahitsy izy ireo ny maka ny akora fototra. Any mantsy ny tena be mpiompilandy raha nanambaran'izy ireo. Arakaraka ny kalitaon'ireo landy no maritin'izy ireo ny vidiny izay manomboka amin'ny 2 alina ariary any hoany. Efa misy ihany koa mantsy amin'izao ny akora vita sinoa ahafahanina manenina ny landy sentetika. Fa iny a dia tsy nisy trano mihitsy tety kely faritra fa taty aoriana vao ny betsaka ireo nanao fanorenana tety. Ny tanàna ihany koa dia ny any voatra taty aoriana. Raha fivoaran'ny tanàna moa tompoko amin'izao fotoana izao dia azo lazaina fa efa misy tokoa ny fivoarana. Raha ny fotodrafitrasan'ny fokontany izao ny jerevana taloha dia mbola tany an-dosahatany ny natsaka. Nanomboka tamin'ny 4:30 zany zay a no nanao an'le pompy le rano fisotro madio zany zay zavatra atao rehetrarehetra zany a amin'ny hoe fomba filanan'le rano dia efa azo antoko. Manarakarak'izay ko a dia amin'izao zany zao nanomboka tamin'ny taona telo teo zao dia efa isaoran'andriamanitra fa dia efa tonga fahazavana zay zany zao amin'ny jiro. Zay no masaka azo naroso, zay no azo nambara makasika ny kely faritra. Atreto ihany koa ny fandarantsika ho an'ny anio ametrahany ny filomano mandra-pitafa ho antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ity fandarana ity hanomezana fotoananao amin'ny elin'ny toy izao indray.